manokana ny zavatra tena hoe voaray tao anatin'izay inona ny tombony zany atao hoe prédication textuelle dia ny famoahan-kevitry ny tenin'Andriamanitra tsy miainga amina teny tsikotsoponina etsero fa miainga amina lahatsoratra. Raha araka ny fampiofanana dia hoe tenin'Andriamanitra dia tena avy amin'Andriamanitra mampiseho azy mba izy azy an'Andriamanitra ary mirindra sy mitohy ny nanoratana ny tenin'Andriamanitra. Ka noho izany dia tsara ny mandinika lahatsoratra no mandinika teny na andian-teny etsero. Ia, marina tokoa hoe ho avy ny andian'ny faharoa amin'ny fampiofanana mahakasika ny prédication textuelle dia manentana antsika rehetra tapaka sy namana izay linany amin'izany famoahan-kevitra amin'ny alalana lahatsoratra ao anaty baiboly izany satria tena zava-dehibe ny fampiofanana azo amin'izany dia maro koa ireo olona mampiofana antsika, misy fifampizarana ao anatin'izany satria misy vahiny maro be avy any ivelany ny tonga amin'izany fotoana izany dia